Agnisan'ny fomba na kolontsaigny mampalaza ny tapana avaratra ny Madagasikara ny moringy ary sangana amin'izay ny faritra Diana. Vory tonga maro ny olo avy amin'ny faritra samihafa izay mankafy sy mankatia ny moringy ny alahady fa 14 Aogositra 2024 lasa teo igny tao amin'ny terrain Barmasikama Antsiranana voalohany. Afa-po olo jiaby izay nagnatrika tamin'ny combat nataon'ny Duncan avy any Pays-Bas sy Black Canon avy Nosbe dia samy nagnambara fahitavany izy olo jiaby. Karazany ndraiky afa-poza. Afa-poza amin'ny combat satria tsara nisy bazazy mahay olo gasikara igny. Combat tegna miady amin'ny tsara tegna nafa-po combat fotony zegny i tsy mila farefa magnatony marigny tegna tsara combat karaha igny. Resy latra amin'ny fahatsaran'ny zavakanto sy fahaizany gasy amin'ny taranja atao hoe morengy io ny vahiny avy agny Pays-Bas. Nahita morengy tamin'ny internet, nahita sanaka za mpagnano film ary mpakasary. Ka hita sanaka amin'ny internet. Asan'ny Duncan tsotra, izy mitety fireneny maro, andeha amin'ny documentaire, izy ka fomban'olo, fomban'ny combatn'olo, izy ka amin'ny firenena. Ka izy nahita amin'ny Madagasikara nahita film anaka mikasiky morengy, film io tavela amin'ny YouTube, ke nikontakty za izy. Ke tanjonany andeha hianatra morengy sy hiady amin'ny combat officiel, le zay hitatsika niany igny. Samy nahazo fandresegna zay niady Black Canon mety mafinakaby tsara ady sady marigny misaotra Madagasikara. Tsika sandrasendra na koa hoe fitiavagna manokana ny fidianana ny fanorolahy osolony tegnany gasy niady tamin'ny vahiny Duncan fa noho ny fahaizany miady izay mendriky hitondra ny agnaharana ny gasy. Lui, c'est le combattant qui a 2024 qui a vachement monté et qui combat, qui est courageux, qui est vaillant. Donc pour nous, c'est lui qui pouvait représenter Madagascar. C'est son fair play, c'est sa façon de combattre. Il fallait quelqu'un qui montre un représentant du morengy Madagas. Et c'est pour ça qu'on l'a choisi. Pour nous, c'est l'ambassadeur à Madagascar. 2023, si seulement est Black Canon. 2024, ni première division Diaby, ni taperna rekereki, ni Yedivan. Zegny naviny izy direct ny choisissene zegny hoe izy no megna vazaha io satria misy miracle nataony tagny 2024 ty jiaby ro nalaza jiaby naventy zegny izy niady nediviny jiaby. Mampirisika atsika jiaby mba hankatia agnandratra avo ho hitany magneran-tany io taranja morengy io izay maneho mahatsikasika zegny. Ampavoatra morengy, ampavoatra kolontsaigna malagasy, surtout atsika za boka avaratra, donc tsy mety avaratra, ke tegna vitsy olo mahay izy io, hitako commence vitsivitsy olo magnano izy io, ke mila amplazaigna, misy olo karaha tsara anazy Wallace, magnano mitantiny groupe Tomboko Samasambirano, mampalaza morengy, organisateur marobe, a Diego, Ampilobe Ambanja, Nosibe sy faritry sy ny sisa, amin'ny région Sava koa. Ireo mampavoatra morengy koa, tsisy araiky zay maro fa mila plazagna mila mise en valeur ny kolontsaigna atsika izy io tanjona andeha ampavoatra morengy ampavoatra morengy anaty film ampiseho izy amin'ny zao tontolo zao amin'ny YouTube io tanjona.